Tanindrasako, zay navelan'ny razako. Atoko anao ny rako, ry Madagasikarako. Ry vahoaka Malagasy, ambarako fa efa nanomboka andro maromaro ny opération Maminiaina Ravatomanga sy ny forongony. Averiko indray, ambarako fa efa nanomboka andro vitsivitsy ny nanaovanay ny opération Maminiaina Ravatomanga sy ny forongony. Noho izany, raiso ny toromarika manaraka ry zalahy. Zone Alpha, amafiso ny fanaraha-maso, alaivo sary ireo vahiny mpiambina izay manaraka azy. Zone Bravo, alaivo sary ary alefaso ny fandalovany, ny lera, ny sary. Zone Charlie, araho-maso ireo mpiambina. Averiko indray, araho-maso ireo mpiambina. Araho-maso ireo mpiambina. Hainareo ny tiako tenenina amin'izay. Manaraka izany, Andriamatoa Maminiaina Ravatomanga, raha nahita vaovao avy taty ivelany omaly, resaka trano may, Jirama, pompier tsisy rano, Enao. Enao sy ny karana. Ao amin'ny Jirama. Enao sy ny karana. Tona ny foko nahita an'iny vehivavy tamin'ny télé iny. Sady actionnaire amin'ny Jirama nareo, no fournisseur, no responsable ny entretien, spécialiste amin'ny fanaovana marché fictif, fisintomana volam-panjakana ohatran'ny mahazatra anao mankany amin'ny compte-nareo. Resaka puissance ny gropy, resaka carburant, ny transport ny carburant. Criminel ianao. Criminel nareo. Mbola ho avy aminareo ry karana. Ary mbola betsaka ny ampamoaka ho ataoko eto. Nous on y va doucement, on est officier. Ho demontreko aminao aho. Demontreko aminao. Comment on traite les officiers? Ianao sy ny complice-nao. Za tsy karazan'le officier terena manao aveu. Hum. Hainao ny dikan'izay. Mena saina gadrana dia saina manao aveu amin'ny taratasy. Andriamatoa Filoha, Président Andry Rajoelina, averiko aminao, efa maro ny vahoaka maimbo rà. Efa maro ireo foloalindahy maimbo rà. Mbola miteny aminao moramora ahako. Vahao ty problème ty. Manaja anao Andriamatoa Filoha. Vahao ty problème ty. Tsy olona ray ao anaty 30 millions no atahorana eto. Manaraka izany, ry vahoaka malagasy, namafisina ny fiambenana an'i Ngara Vatomanga, ny escorte Ngara Vatomanga, aty andafy ny nananana be ny Google Earth, miampy ny vahoaka izay caméra-ko ao Antananarivo ao. Averiko aminao, miampy ny vahoaka izay caméra-ko ao Antananarivo ao. Efa tonga aty aminay hatramin'ny vidéo sy ny sarin'ireo moto manao escorte anao, mpanaovana tenue civile. Ireo zandary nalaina tany amin'ny gendarmerie hanamafy ny fiambenana anao, miaraka amin'ireo vahiny mercenaires anao ireo. Fa hahita anao izy, hahita ianao. Ary misaotra anareo izay tanora tonga saina avy ao amin'ny AFF koa za, mikasika an'i Madama Ingahy Ravatomanga. Resaka vola be nalaina tao amin'ny Cnaps. Misaotra anareo aho, tena tanora tonga saina ohatra ahy ianareo. Ramatoa Haingo Ravatomanga, ianareo mivady, teneno moramora ny vadinao, ny ramoseanao. Omeko herinandro nareo. Ndana mitolo-batana eny amin'ny DPJ eny amin'ny Toby Ratsimandrava, ao amin'ny troisième étage. Ianao, rangahy vadinao, ny Andry Bemaso spécialiste amin'ny informatique sy mpanao vidéo montage, dia mipetraha eo amin'ilay seza nametrahana anà, devant l'écran ngezabe sy le caméra iny, omeko herinandro nareo. Averiko indray, omeko herinandro nareo. Fa nandeha blindé eran'Antananarivo sy eran'i Madagasikara nareo tsisy problème aminay. Ary efa hitako koa le fanamboarana blindé ny tomobilinao ao Ambohidratrimo ingahy Ravatomanga. Le mahery va dans le noir, mbola averiko aminao indray mandeha zay, le mahery va dans le noir. Za tsy genre an'le olona gadrainao de forcena manao aveu de mangina. Non! Non! Betsaka ny resaka henoko aty ivelany aty mikasika anao. Zao koa anao de efa manaova entrainement. Jereva video amin'ny youtube. Comment ils ont été emprisonnés monsieur et madame Balkany. Afera Levallois-Perret. Tsisy nanana ohatran'ireny fa tany am-pigadrana ny farany. Sao anao mieritreritra vita iny afera iny. Tsy vita iny. Tsy vita iny. Sao anao mieritreritra fa vita ny saika nanagadranao an'i Patrick Zakariasy. Saika ni-denoncer anao. Mbola tsy vita iny. Mbola tsy vita iny. Mbola betsaka ry vahoaka malagasy ny ampamoakavoakako eto. Efa manomboka ny opération. Averiko indray mandeha, efa manomboka ny opération. Andriamatoa Filoha, aza manao avocat du diable ianao sao dia mifiritika any aminao io zavatra io. Andriamatoa Filoha, averiko indray mandeha, aza manao avocat du diable ianao sao dia hifiritika any aminao io zavatra io. Raiso ny andraikitrao. Atolory anay ny Mamy Ravatomanga sy izay complice-ny. Atolory anay. Ampy zay. Maty ny vahoaka. Maimbo rà ny vahoaka. Betsaka ny zandary sy miaramila maimbo rà any anaty kazerina any. Mbola averiko ry vahoaka malagasy ary misaotra anareo zay efa manampy ahy amizao za fa mbola mamerina zay mbola tsy mifoha, mifohaza. Ndao amboarina ny firenena malalantsika io. Tsisy matahotra vola be eto, tsisy matahotra ampitahorina eto. Tsisy matahotra, mbola averiko. Raha hendry ianao ingahy Ravatomanga, ndana sotroy ny ranomason'ny vahoaka may trano, tomany, very havana. Raha mitady olona mahantra ianao lazainareo fa tsy mahantra ny Malagasy, mandehana mankeo Fort Dixième ao Ambotrakely. Anontanio ny fiarahamonina ao, anontanio ny. Madagasikara ho an'ny Malagasy, Malagasy kosa ho an'i Madagasikara.